Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Benny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozika-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Carte Express, Real. Mbola faly miarahaba antsika rehetra indray zao ety atokotany be ohatr'izao zany ny revy ety e. Reto zao a, olona efa omaly reto nefa taty, efa nanomboka hatramin'ny maly maraina zareo nefa teto a, efa nikarakara, nitondra sakafo maromaro nefa zavatra nentin zareo, dia milalao zareo zao a, manalaza ry zareo amin'izao fotoana izao. Nanahoana no mety fahitanareo an'ny zavatra niseho omaly tety an-toerana, ny resaka hoe fety, ny resaka hoe organisation sy ny zavatra niseho omaly? Amin'ny ankapobeany milay le izy e, de zay moa zany efa samy kopakopaka kely ny alina, de zao maraina zao mbola mitohy manaonao karatra, de miandry an'le ambiance avy eo indray zay. Nanahoana ny fahitanareo ny ambiance tamin'ny resaka hoe tamin'izay, tamin'i Marcel zay anisany hoe nanafana ny revintsika omaly? Zay efa tapatapany tamin'le zay vao tonga teo, efa faraparany, fa nafinaritra le izy, fa androany koa zay mbola miandry polisy kokoa noho le maly. Ay, ary ny tao anatina resaka hoe ambiance na resaka DJ iny, hitako tsara nareo omaly tery nandihy be tao anatin'le nafinaritra tsara mihitsy. Hoe le nataonareo. Ay, nataontsika e, mbola nataontsika amin'ilay nino zany. Le izy ka. Ah, nafinaritra le izy. Zay koa moa anala mihitsy ny tena alehanay aty, de zay milay le izy. Nareo zao reo zao tonga de fianakaviana anankiray mihitsy. Ah, efa vonona mihitsy hoe ho any Besoherina, ho any Bemozika tamin'ity. Mafimafy kely le lalana naka aty, fa rehefa tonga taty zay de ohatrany adino le izy. Ah, inona indray ary no mety andrasanareo zany androany? Ambiance milailay kokoa noho le maly zany moa mazava ho azy. Efa fantatra anareo ny artiste? Bemozika dia manolotra. Efa fantatra satria misy liste le izy, misy Benny, misy Samoela ninona. Ah, ok arany e. Nareo efa vonona, de zay koa mbola vonona foana miaraka aminareo. Manao karatra nefa le vata ato ratsy be, de aleo mba handeha amizay ty. Mahazo nareo rehefa avy eo. Tena mahazo nareo. Ao asitsika horakoraka kely ara amle rehefa avy eo. Sire! Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Benny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozika-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels.